Tamin'izaho mbola kely, tamin'izaho mamanay mbola velona, dia tadidiko hoe isan'ny zavatra nahafinaritra anahy indrindra ny fotoana hoe alohan'ny andeha atorizana, satria maka boky neny dia namaky an'ilay izy anay. Rehefa mahita an'ilay boky novakiny neny tamin'ny mbola kely dia hitako hoe teny amin'ny teny tsy fantatra ilay izy, satria tsy nisy azoko tamin'izany ny teny anglisy a. Fa neny amin'ny tantara ilay izy aminahy no natsapako hoe mahafinaritra ilay misy olona mitantara anao zavatra. Ohatrany hoe miditra amina tontolo hafa ianao rehefa vakiny ao anao iny tantara iny a. Mahazazanao zany lasa mitatra ny sainao, mitombo fahalalana amina zavatra tsy eritreretinao mihitsy ianao a, sady mitombo fahaizana teny vaovao a. Dia tena hoe fotoana isan'ny tsy foko tamin'ny fahazazako ny namakiny ny boky anahy. Marina hoe mbola tsy raim-pianakaviana amin'izao a, fa rehefa miverina mipetraka amin'ny toerana misy anahy tamin'izaho mbola zazakely a, dia tadidiko ny fahafinaretina azoko tamin'izaho namakiana boky a. Ny fivelaran'ny saiko mieritreritra ny zavatra no tantaraina taminahy lasa nisy imagination tsy ampozina zany mihitsy mitombo fahalalana fa faly ihany koa amin'ny mahazazanahy. Za lehibe zao a dia miverina mamaky an'ilay tantara ny vakiana taminah tamin'ny mbola kely, zavatra tsy ampozina ny ao anatiny. Mifono sotoavina tena hoe tsy ampozinao ny famakiana boky. Mitombo ny fahaizanao teny, fahalalanao ny teninao, fahalalanao ny teniny hafa. Betsaka amintsika tsy mahafantatra ny tantarantsika nefitsika malagasy. Zany isan'ny taloha fa niova taty aoriana, satria tsapako hoe rehefa mamaky ny zavatra momba ny tenako a dia lasa mitombo fahalalako ny tenako amin'ny mahamalagasy anahy. Mahafinaritra ilay izy a, tena tsy foko satria mampiseho ny mahazaha amin'ny mahamalagasy a. Tsy vitany hoe nianatra tantara nitomany na nalahelo na ny falifaly na maky tantara fa tena hoe mitombo fahalalana amina voambonany, amina firafitra na fahaizany teny izay mety tsy haiko mihitsy raha ohatra ka tsy namaky boky a. Betsaka ny olona rehefa miezaka mampiroborobo ny teny malagasy, miezaka koa manampy ny malagasy mitovy aminy. Anisan'izany ty tetikasan'ny Teach for Madagascar iarahana ny Friends of Madagascar ty ianarany a Diary Nofy. Teny itiavako ny Diary Nofy dia zao tantara malagasy, ny soratana malagasy ho an'ny ankizy malagasy no antom-pisian' zareo. Tanjon'zareo dia tsotra be, anatonta sy ny anaparitaka maimaipoana boky misa 5 arivo sy roa alina manerana Madagasikara amin'ireny tete ireny, satria ilay boky mbola ho amboarina lafo be manamboatra anazy a, dia mila ny fanampiantsika ry zareo. Ny fomba azontsika anampihanan'zareo dia zao tsotra be. Raha manana 3 alina ianao a, dia azonao tsara atokany 3 alinanao io anaovana commande mialoha, izany hoe dia nzao anao dia efa miteny an'zareo hoe andeha hividy boky Diary Nofy aminareo anankiray a, amin'iny 3 alina iny a mandritra nyity volana ity no azonao anaovana an'izay zavatra izay anampianareo ankizana ambanivohitra ireo. Voalohan'ny volana aogositra mandra-pavita nyity volana ity, izany hoe amin'ny 13 volana aogositra no anaovan'zareo an'izay. Raha ohatra ka boky rainy ianao safidinao a, dia tadio fa mitovy amin'ny manampy ankizy anankidimy ianao any ambanivohitra Madagasikara mba hahafahan'ireo ankizy dimy any amin'ny EPP ireo mamaky boky mitovy amintsika tamin'ny mbola kely. Tiako be raha misy ankizy malagasy mitovy amiko tamin'izaho mbola kely hoe afaka hamaky boky ihany koa na hoe isy ray aman-dreny hamaky boky ho azy a, dia izay anisan'ny antony andraisako anjara amin'ity Diary Nofy ity. Andeha hividy boky anankiray a, amin'izay misy ankizy malagasy dimy any ho any any ambanivohitry Madagasikara ny afaka mamaky boky. Ankoatran'izay reto hitako hoe tombony amin'ity boky ity koa a ny fisian'ny dikanteny amin'nyteny frantsay. Misy amin'ny teny malagasy zany ilay izy mazava ho azy, fa misy dikanteny amin'ny frantsay ihany koa. Tonga amin'ny fiteny hoe andrianiko ny teniko fa naniavako feheziko. Andraso anay amakiko kelapahanareo hoe arena ny ala, raha fehezin' izay rehetra izay anaka dia tsarovy fa mila tandrovona toy ny anakandriamaso ny tontolo iainana. Io no antoko ny fiainantsika. Souviens-toi ma fille que la forêt a un rôle primordial dans la vie des hommes et pour nous les malgaches chacune de nos plantes a son usage. Raha mietanetana mitovy ampiko nareo ty andray anjara amin'ity zavatra anakiray ity a, dia manasanareo avy hatrany a hijery ny pejiny TFM na koa ny Diary Nofy a, afantaranareo bebe kokoa momba nitetika asan'zareo. Fantatro hoe tsy voateriny rehetra ny mety anambola 3 alina ahafahanao manao an'izany, fa ho anareo izay mahita n'ity olona tsara ity a, ka fantatrao ary tsapanao hoe mety anananao izay volo izay a, dia azonao heverina ny eny anampy areo ankizy malagasy ireo, satria inoko hoe mety zavatra tsy misy dikana aminao ilay izy resaka famakiana boky a, fa tena hoe fomba azon'ireo ankizy ireo ivelarana ary fomba azon'ireo ankizy ireo ianarana indray ny sotoavina mahamalagasy atsika. Mahay teny malagasy zareo, mandala mahamalagasy azy ary mahafantatra tantara ahafahany mitombo amin'ny mahazaza azy ihany koa. Miraso.